Buna yom zay sia tni pola kita zay an shiwani fetina hani iro wani et matagaskaru kita oranza tena marmarna kuku wani akizmatinka zay ligna lamanga sini urnasa oranza mo no unkarakara astika ne kipani karazra toma no tupuntaka ni fanarana tam mizani andiani izani. Ny ekipan'ny garage Radom avy any amin'ny firaisana fahadimy izay nitondra ny anaran'i Espagne no vohitra ho tompon-daka tamin'ny fifaninanana baolina kitra no karakarain'ny Orange Madagasikara sy ny Ligue Nanalamanga nampitondraina ny anarana hoe Orange Kitra UEFA Euro 2020 sy roa arivo. Tamin'ny sarainy ohatra no nandresen'izy ireo nitana formation nitondra ny anarana Autriche nandrindra famaranana natao tetsy amin'ny kianja nalarobi androany atoandro. Baolina tafidy tsy lavina na hitombe teo amin'ny fizara-potoana faharoa. Ny tanany larana fahatelo kosa ny ekipan'ny Netfoot nitondra ny anaran'i Allemagne rehefa nandresy ny ekipan'ny KFA mpitatafika nitondra ny anaran'i Irlande tamin'nisa roa noatra teo amin'ny lalao fiadi-toerana. Mariana fa ankoatra ny medaly sy ny amboara azon'ny ekipa telo voalohany dia notolorany Orange Madagasikara finday tsirairay avy ireo mpilalao tao amin'ny ekipa tompon-daka. Toraka izany ihany koa dia nahazo amboara ho azy ireo manokana ireo mpilalao mendrika. Teo aloha izy Zidane avy eo amin'ny tanà formation izay nampidy baolina betsaka indrindra. I Carlito avy ao amin'ny ekipan'ny KFA mpitatafika kosa no voasafidy ho mpiantso atokazo mendrika indrindra. Ny ranto avy ao amin'ny tanà formation ihany izay vao sivy taona monja kosa no safidiny mikarakara revelation du tournoi. Ary farany dia ny ekipan'ny Zamia avy ao amin'ny firaisana fahefatra no nahazo ny ekipa fair play. Tamin'ny ankapobeany dia tratra ny tanjona ho an'ny mpikarakara amin'ity hetsika ity satria niainan'ny ireo ankizy malagasy tonga marobe teny an-toerana ny ero 2020 sy roa arivo atao any France amin'izao fotoana izao. Samy nozaraina vatomamy sy biscuit ary t-shirt fahatsiarovana avokoa moa ireo ankizy tonga teny amin'ny kianjana larobia taorian'ny famaranana goavana io.